Salamo faha-30. Salamo, fihirana, tamin'ny nitokanana ny trano. Nataon'i Davida. Hanandratra Anao aho, Andriamanitro ô, fa nanintona ahy niakatra Ianao, ka tsy nataonao ho fifalian'ny fahavaloko aho. Tompo Andriamanitro ô, nitaraina taminao aho, dia nahasitrana ahy Ianao. Andriamanitro ô, efa nampakatra ny fanahiko avy tany amin'ny fiainan-tsity Ianao. Efa nampody ny aiko Ianao, mba tsy ho isan'izay midina any an-davaka aho. Mankalazà an'Andriamanitra, ry olony masina, ka miderà ny anarany masina. Fa indray pi-maso ihany ny fahatezerany, nefa mandritra ny andro iainana kosa ny fankasitrahany. Amin'ny hariva dia misy fitomaniana tonga hivahiny miloaka alina, fa nony maraina kosa dia misy fihobiana. Ary hoy izao, Raha mbola niadana, tsy hangozohozo mandrakizay aho. Andriamanitra ô, noho ny fankasitrahanao dia nampitoerinao mafy ny tendrombohitro. Nanafina ny tavanao Ianao, dia ory aho. Ianao no nantsoiko, Andriamanitra ô, ary Andriamanitra no nifonako hoe, Inona ny soa azo amin'ny rako sy ny hidinako any an-davaka? Hidera Anao va ny vovoka? Hanambara ny fahamarinanao va izany? Mihainoa, Andriamanitra ô, ka mamindrà fo amiko. Andriamanitra ô, aoka ho Mpamonjy ahy Ianao. Efa nampody ny fisaonako ho fandihizana Ianao. Efa nanaisotra ny lamba fisaonako Ianao ka nampisikina ahy fifaliana, mba hankalazan'ny fanahiko Anao ka tsy hangina. Tompo Andriamanitro ô, hidera Anao mandrakizay aho.